Faharoa, le raha anaty domaine anao igny mihitsy ty, la vie amoureuse, fiainam-pitiavanao. Zao fanontaniana apetraho hoe, ilainao marina moa lehilahinao io zao na i viavinao io? Ilaina marina ve zany hoe auto analyse, manaova analyse aloha hoe ilainao marina i lehilahy ty, ilainao marina ity viavy ty. Ny antony itenenako an'izany manko niafaranao amin'ny ranomaso iny manelingeliny. Amin'ny anare milamindamina agny ianao tsy manakotaba anay fa manomboka mitete ranomaso. Fantanao amizay numéro-ko. Anatra zany nefa efa mandeha aloha. Misy an tsy manana ray aman-dreny. Dia misy lehilahy miantoka anazy, nomeno anarana hoe sponsor moa iny. Misy tsy manana ray aman-dreny na efa maty dia olo maventy miantoka anazy, bon papa saosy. Misy indray moa viavy vazaha miantoka anazy, mama saosy. Izy io moa saosy zany maro ny dikany. Fa misy sasany aminareo manana baba, mama, pare, anadahy miasa, rahavavy lehibe miasa, andao ianao mianatra. Iny anie le teneniko io e. Raha tsisy vola anao ka misy miantoka inona moa no olana? Valiny, mitombina zany le question. Ilainao ve ity olona ty? Valiny, ya, miantoka fianarako izy. Tsy olana. Ilainao ve ty olona ty? Ya, mba fitantarako problème anay, magnampy anay izy. Mba marina. Fa ny an'ny sasany anie tsisy an'zany, i papa présent eo, i mama mpiandry, i ny le le i zoky mpanala devoly, ianao ndray no idiran'ny devoly avy any. Zany hoe olona miheno resaka ao daholo. Dia mbola io miaraka amina lehilahy, tsy problème anie miaraka amin'ny lehilahy sy miaraka amina viavy e! Fa roa volana aty aoriana, ino problème, ah marary fo. Firy taona? 17 taona. Vao nanao anniversaire nefa io, efa marary fo koa satria tsy nahazo cadeau tamin'ny anniversaire. Dia mba eritrereto problème ohatran'izany hoe raha izany amin'ny fiainanao zao, cadeau tsy azo, matavelanao ambony fandriana fa marary fo. Nefa ianao programme hitaiza, hampinono zaza, hiady amin'ny vady, mety tara mody vady, hifoha amin'ny alina anao sakafo, mbola miandry anao zany. Fa dia cadeau tsy azo tamin'ny 18 ème, 17 ème anniversaire efa mamparary fo. Raha zany anie izy zany hoe maramila anao andeha hiady dia petard mipoaka dia efa safotra ianao. Nefa ianao programme hoe hagnano maramila. Ka ny problème anareo matetika mahatonga anareo miarakaraka amina lehilahy sy viavy ambadika sy à gauche à droite io an, tsy hoe ilaina fa ny problème anareo tadidio i copier namana. Namana. Promotion anay Pierrot miara nianatra taminay iry sipa nefa seconde sipany io. Dia anao ndray mitady ary amin'ny troisième quatrième ary vao maika miditra amle tsy ampy taona. Ka io namana. Mba manana mokondoy ny anao ary ny anareo mahagaga anay fa tsy zakanareo mitsy ny hiavaka amin'olona zany. Ndray andro miasa namanay jiaby promotion nay efa manambady zaho mbola tsy manambady problème hono zany. K'ngaha programme avy amin'Andriamanitra agny ndray mandeha ohatran'ny sms ny Yas io hoe tonga de mahazo daholo jiaby. Samy manana ny anazy. Le promotion anao misy maty io tsy resahanao e maty ry anona tokony maty koa zaho zao fa promotion anay. Ny promotion atao exemple. Mba jerevo moa le manam-pahaizana be savant regny tsisy naka exemple namana zany regny raha tsy hoe namana manam-pahaizana noho izy. I savant Einstein moa dia nilaza hoe je ne crois même pas à l'éducation na na fianarana zao tsy inoako hoe mata mata magnova raha puisque j'étais toujours mon propre modèle zaho ihany modeliko fa tsy fianarana nomen'olo zany. Ka io namana io mba ajanony ny anao efa nomen'Andriamanitra lalana ho anao dia araho. Dia fahatelo mbola anatin'ny la vie amoureuse-nao zay, anao viavy mitaraina dieny zao anie, dieny zao dia efa mitaraina hoe tsisy mankaty hono. Ho tiavina atao ino moa zany ianao ty e? Zay anie le fanontaniana mipetraka. Ho tiavina atao ino? Satria le fanontaniana anie dia ity e. Première défaut, premier défaut nareo viavy a, dia ianareo ihany tsy tia anareo. Hitanareo anareo viavy mijary mijery fitaratra io. Rehefa mijery fitaratra dia hita taolany ity, clavicule hita. Dia inona ny teneninao aminao? Anao miteny aminao, oh za ty mahia e. Ka raha hita taolany ity zany. Ianao zany efa magnaratsy tegna anao, k'inona moa itiavanay anao? Ianao aza magnaratsy tegna anao. Mijery fitaratra indray ianao dia natavitavy. Za ty karaha maventy loatra. Ah, hagnano régime e, hitady dite sakaintany e, hividy raha karan'zao e. Ampahitena indray. Ino antony naventy loatra? Zany hoe tu n'es jamais satisfaite de ton corps. Olana anie io, olana ato anie io. Mahia loatra indray moa dia sao ataon'olona hoe fera sisy amidy za ty fa aleo za mba hanamboamboatra kely hihinan-kanina. Dia any mihinana paty isan-karazany dia maventy loatra indray. Ka problème voalohany, anareo rehefa mahia kely a, mba manana satisfaction amin'ny vatanao iny. Heverinao moa anatin'olo jiaby aty tsisy olona mankatia olo mahia, za reny aza maivamaivana batainako de. Zay zay étape raha marina zany anatin'ny lohanao aloha ataovy satisfait amin'ny vatanao n'inon'inona paozin'ny vatanao eny e raha mite hihinana mihinana maventy loatra manaova sport manintsana kely takolaka ambany. Dia mba mahazoazo forme. Fa raha anao tsy satisfait amin'ny vatanao dia ino tarainao amin'olo jiaby, tsisy olo mankaty dia mijery fitaratra nefa ny tena dia mba tsy ratsy loatra nefa ny tena dia mba otran'izao ihany. Ka tiavo aloha tenanao, amboary metimety na ray kilo rouge à lèvre apetraka anao, apetaho raha ino mahamety anao dia milazà hoe zay izao vao hitako metimety. I viavy jiaby enjehina lehilahy akegny regny anie hitanao zare tsy mivaky loha. Amboary ny volony rehefa hoe alan-kininina dia atsangany any dia demerde any. Misy lehilahy manaraka vao ny satria io no fahitako mahafinaritra anay izao. Fa ny anao indray vao miova amin'ny mahazatra kely dia ah tsy mety aminay vatana ohatran'izao, lamba ohatran'izao tsy mety. Izany hoe ny olana voalohany aminao dia anao, anao mbola tsy afa-po amin'ny vatanao, sahiran'olona hitady fahafaham-po aminao aoriana any. Ah, famonoan-tena zay moa nalazalaza tato ato. Tsy haiko na efa manao échauffement hamono tena anao any ho any. Efa naheno angamba nareo hoe misy olo mahantra, mahantra azo lazaina hoe faraidiny. Nomena anarana mihitsy hoe 4000. 4000. Olo mahantra, mpirenireny, tsisy sakafo. Rehefa anontaniana nareo jiaby akeo hoe efa nahita 4000 namono tena? Tsisy nahita. Zany. Ny 4000 zany tsy hoe fanambaniana fa hoe tsisy sakafo izy an, tsisy toerana atoriana, zara raha misy ray aman-dreny an, mandeha restaurant za mbola roasin'olona. Indraindray zaza. Tsy namono tena izy, zany hoe tsy nahita fianarana, tsy nahita fianarana. Fa mbola mazan-doha hoe je supporte la vie, zakako ty fiainana ty. Ny anao ndray ray aman-dreny misy, toerana atoriana misy, couverture misy, fandriana misy, sakafo misy, ny ray aman-dreny miantoka fianarana misy. De juste lehilahy anakiray na viavy anakiray tsy nankaty anao. Zany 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 hoe raha fito no problème ho an'le 4000 dia ny eo fito eo. Le huitième anakiray sisa no banga de hoe hamono tena. Le 4000 tsy nianatra, tsy nahita fianarana, indraindray tsy mahay mamaky teny a, fantany hoe poizom-boalavo ity tsy ho an'olombelona de avelany. Ianao diplômé nahazo bac, poizom-boalavo azo hohanina ty, voniko tenako. Le 4000 tsy nahita fianarana, mafantatra tady ty hamatorana omby na kisoa na biby ohatran'izay. Ianao nahita fianarana, tady ty famatorana tenda. Hitanao zany habadoana anao miompampana be zany. Zany hoe raha izany ihany ny hiafaranao anie aleo tsy nampianarina e. Faharoa raha ohatra ianao fa seka maty fa nivonjen'olona dia tsy haiko raha zaho anontanianao na anao anontaniako. Iza aminareo moa no mivonona hanambady olona efa ho faty androany tsy rahampitso? Efa fantatra hoe i viavy ity efa kandidana famonoan-tena. Hoe ny matière de base ny viavy ity dia famonoan-tena. Iza ary no hanambady anao? Tsisy anie. Anao mivavaka, Andriamanitra ô atao ela velona, ny vadinao ambadika eo tsisy antsy maranitra any anapahako tendako. Dia ny zanakanao mbola kely mitady mpitaiza, ny vadinao ambadika eo hamono tena. Iza no hiaina miaraka aminao raha ohatran'izany? Ka raha ohatra hieritreritra hamono tena ianao an, mandehana bicyclette na moto dia mba mitety bazary be regny amin'ny restaurant regny na mijerijery olona mahantrahantra le mangatangataka, indraindray amin'ny amin'ny pont anie misy kilemaina e, mangataka. Tsy manambany ianao, tsy hoe fanambaniana fa hoe mba ataovy exemple hoe io. Misy sasany kilemaina tsisy tongotra na malemy. Mangataka i vola azony ray andro igny de iny e! De mitalaho amin'olona ianao a fitiavana foana mba nitalahoanao tamin'olona. Sakafo voky hatraty. Goûter mahazo, fandriana andro mangatsiaka, couverture misy, papa iantahantana misy, mama iresahana misy. Fa misy olona anankiray tsy fanta-piaviana nihaona tamin'ny boite de nuit nilaza hoe mankaty anao dia nampidirinao anaty fonao tao izay efa adaptation iny. Dia indray andro i olona niteny je t'aime iny manana droit de l'homme na droit des femmes izy dia afaka miteny hoe je ne t'aime pas. Dia niteneniny. Raha tsy miteny moa izy hoe tsy mankaty anao aho dia anao ndray manantona anie. Problème anazy anie tsy anie mihitsy agnaty lohany e. Tiany sa tsy tiany za tokony miteny izy. Ka raha miteny ange izy dia maty anao e. Hamono tena anao ka. Tsy miteny izy anao mitady hoe tokony miteny izy. Miteny izy poizim-boalavo no hita amin'ny andoham-pandriana anao. Ka hitanao tsy normal mihitsy le fisainanao namboary tsy haiko le mpianatra anay namboarintsika iny hoe ao amin'ny ankamaroan'olona dia ahitana fieritreretana mivoana. Tsy mifanaraka amin'ny zava-misy. Fa tsy haiko hoe mba raha ohatra moa vady mba hafahafa aza zany vady hoe efa hoe an-trano aho efa misy projet manan-janaka sy ny tariny fa ny anareo anie le mbola prochainement e. Raha film de le mbola 3 secondes mandalo iny. Indraindray anie ny nanafintohina fonao de sary nijery Facebook. Dia sariny mifampitantana na mifampisakambina amina viavy hafa. Mba fantanao moa sary zany anie ka dimy segondra dia mahazo an'izany. Izy avy nangala sary dimy segondra iny nisaraka. Fa ianao nahita dimy segondra iny safotra. Satria ny anao le 5 secondes synonyme d'éternité. Hoe mandrakizay zany zare ty. Ho mpifankatia be. Zaho nilozany. Nefa izy io dimy segondra foana clic sary saraka zare. Raha miteny gasy nao dia anao zany le mora vonina lolo, vono lolo fogna ataony aminao dia efa malemy. Ka rehefa misaraka inona moa ny problème aloha mahavita mi-commande fon'olona anao? Jerevo tsara anie mangala centimètre dia refeso moa fonao sy cerveau nao. 30 40 centimètre angamba elanelany io. Akory voabaikonao? Nefa mahita rafivavinao anao. Hitanao tsara raha mahazo anao aminay any. Heverinao tsy haiko trano misy anao, ny trano misy anazy 2 kilomètre miala anao. Ny fonao aty 40 centimètre tsy voabaiko. Dia ary no tadiavina kotabena. Ka ity baiko i rehefa matanjaka, i lohanao ampiasao mibaiko fonao. Zay ihany. Voabaikonao fonao milaminy raha jiaby io, miditra miala fogna zay hiditra aminao akeo. Tsisy hahavita hanimba anao zany. Eritrereto anie famonoan-tenanao zany e, alohan'ny ho tonga ambony tany ianao a, na tamin'ny ianao mbola kely, dia ataoko fa tsisy ray aman-dreny niteny taminao hoe paradisa ambony tany e. Fa dia na mbola kely zany ianao dia efa naheno hoe misy olona manambady misaraka, misy olona manan-janaka maty anaka, misy olona lehilahy be namono tena. Zany hoe problema jiaby io efa regninao tamin'ny fahazazana. Dia tonga amin'ny tour-nao amin'izay izy zao. Ny mahagaga nefa resy ianao. Eritrereto moa zany hoe andao anao andeha hanao maramila. Dia noteneniko teo iny hoe andeha hanao maramila zany ianao dia mbola formation dia efa tenenin'le instructeur anao hoe misy poa-basy any e, misy bala agny e, misy maratra agny e, misy maty agny e. Ny adversaire anao tandremo mila miverina velona anao mandeha aty. Zay zany fanarahana. Lasa amizay anao nalefa. Anao andalana poa-basy fogna eno, tsy bala nahazo anao, poa-basy fogna eno, efa ambulance naka anao de à l'hôpital de avy eo ampasana. Nagnino? Maty. Na ino? Naheno poa-basy. Akory? Normal zany aminao? De karanjany dieny zao zany anao de efa teneniko hoe anao aoriana ao hoe ho isarahan'olona anao io, hamparary fonao io olona io. Mety hanan-janaka, hitaraina avy amin'ny zanakanao, mety ho mamo lava vadinao, mety hanana viavy dimy na telo sy fahefana izy ambadibadika any. Zany zany fa efa tenenina aminao. Ka vao maheno an'izany ianao ka nampianton-tena dia zay ilay nanahiny poa-basy tonga dia maty. Dia ny anao zany tadiavinao zany dia misosa ohatran'ny rivotra malemilemy iny ny fiainanao fa tsy misy problème mihitsy. Raha tsy ary nisy anie zany. Raha misy zany amin'ny paradisa any zany fa tsy ambony tany ety. Raha anao zany mandeha anaty ala dia misy olona anankiroa mitondra vorona, vorona efa voatifitra zany. Dia milaja basy le olona mitondra vorona. Anontanianao le anankiray hoe ahoana lesy taiza nazahoanao vorona ty? Dia hoy izy hoe zaho anie mpitifitra vorona e, zany. Dia vorona niala nitsika nitifiriko ambony hazo dia izy nanidina iny nitantazako au vol dia voa zany an, ya ah mahay mitifitra zany. Le faharoa vorona efatra an-tanany. Ahoana? Ah, zao anie mahay mitifitra koa e. Zany an. Firy ny an'lah ty? Efatra. Ah, indray mandeha voa ty. Ya. Zany hoe maharesy an'ingahy io. Taiza ny anao igny? Ny anahy tony anie vorogna efa latsaka ambony tany e, dia nitifiro take fogna. Akory? Zo mahay mitifitra amizareo. Tsy le craindre-nao vol. Ka karan'izany ny anao amin'ny fiainana io. E zaho anie mazana, zaho anie manana baka, zaho anie matanjaka, zaho anie mahavita gonimbary. Zaho anie raha i wada aminao ke vitako, heverinao tsy sahiko manasaha manompa anao ke, manome teny ratsy anao. Mazana, karaha olo mazana. Nisarahan'olo ndraika mandeha igny, torana. Zany mazana. Geste anao nefa avy any amin'ny kiraro avy any rojo volamena avy any bracelet volamena kavina efa tsy jantina bicyclette amin'ny sofina akeo. Ohatran'olona mazagna be agnaty fo regny. Nefa isarahan'olona dia amidy jiaby regny. Zay le teneno hoe vonololo, zay ny antsoina amin'ny teny vazaha hoe illusion, sarotsariny fogna matanjaka ivelagny eo. Fa rehefa tonga lera anehoana le hatanjahan'ny lohabenao igny, tsisy mivoaka i loha avy any. Ny an'ny vazaha nefa efa mazava ny lalàna hoe 80% des victoires se trouvent dans la tête, akato ny mokondoha ato no 80% fandresena. Tsy ilay rafivavinao manompa anao, misikotra anao, mi-telephone anao, tsy igny tsy izany ny fandresena. Fimokondohanao ato ahoana na dressy a? Raha lehilahy voadressinao, raha viavy voadressinao. Hoe voadresy tiako tenenina eto tsy hoe amin'ny lafy ratsiny, satria olona tsy maintsy misy takaitra ny moko. Fa hoe resy ohatran'ny tenenao zay avy amin'ny lehilahy anankiray dia manao général hoe lehilahy jiaby tsisy mankatia anao. Ah, raha jiaby tadiavinao io anie tadidio rehefa maty, angaha moa io miasa agny. Enjehenjehina ny vola, enjehina rouge à lèvres, enjehina produit de beauté, eny e, izy moa ilaina daholo zany fa le tiako tenenina hoe rehefa mamono tena anao ka ino asan'igny? Andesinao agny? Ampidirina amin'ny afobe miaraka amin'ny Zagnahary agny, mitsonoka any i rouge à lèvres anao igny.